Voilà, bonjour à tous. Bon, vidéo-tsika ty niany ty koragna raha mandalo à Madagasikara. Tsika tsy voly volaniko fa maro ady nataotsika, atsika boka olo tsy mangeky resy ary tsary kivy koa. Maro olo mivolagna amitsika: ah, rô io ho kivy fo hafarany. Atsika tsy kivy. Zava en espace de quelques semaines, zavanareo raha fa vitany colonel Michael ty miaraka olo miaraka miasa aminazy. Zava ultimatum nataony général. Ah, attention volagny io, efa discipline maramila idika en place. Rô tsy mamoboko, rô tsy mamono, mais mise en garde zegny mahatsara maramila. Il y a trois sommations: halte, halte là qui va là, halte là, sinon je tire. La prochaine fois il tire. Ah, ny resaka tsara général nagnapetsaka directif nazy jiaby eto io tsisy a izy koa marigny marigny fo anareo mahavita magnano manifestation, tsisy raha ataony maramila anareo. Mavita anareo magnano manifestation, maramila tsy andeha amopoko anareo, maramila tsy andeha tifitra anareo. Par contre maramila andeha madiky le maramila aby io, za matoky ataova roe menimeninareo, ataova roe menimeninareo, a tegna ataova roe menimeninareo volaniko zegny. En général izy koa fa nivolagna raha karaha ty direct, zava amizay raha ataony colonel Michael, franchement en espace namezany Fanerisoa commence mikarakara dossier ny Ravatomanga dans la foulée fa vita zegny. Raha mila tsapetsika ane a raha vitany colonel ty en espace de quelques semaines io, tsy vita ananjy Rajoely pendant 10 ans, tsy vita ananjy Rajoely zeny. Tokony amezantsika, il faut protéger tsika izy ka. Burkina Faso misy capitaine Traoré ndreo, nintsika atsika misy colonel Michael. Olo zay volaniko aminareo zegny, olo tsotra io, olo tsotra io volaniko aminareo zegny. Zavanareo fo izy mivolagna, donc ambila izy mitondra volaniko aminareo. Fa nivolaniko teto aminareo: laisse le travailler. Atsika eto mivolagna izy koa raha tsy ahitsika ahitsiatsika izy, izy koa misy raha tsy manjary, mais pour l'instant ambila izy miasa ary koa nareo nijiky ah fotony izy nandeha nikoragna tam an ambassade de France, nareo fa mikapokapoka ah zay tsy mila la France. Je vais vous dire quelque chose, anareo jiaby io: firy olo manana double nationalité? Firy olo manana double nationalité volaniko aminareo, ara-dalàgna ary mahitsy, ary mahitsy? Maro sasany tsy hagnano, tsy tia la France. Mais je vous rappelle, ampidiry agnatin'ny lohanareo, maro tanàna ny coloniser la France mandrosy: Canada, Singapour, Vietnam, Cambodge. Azonareo zegny, parce que leur mentalité niova ary tsara. Nintsika volaniko aminareo zegny, surtout atsika africain, mentalité tsika fa mondrika zegny. Voalohany amba amboarigny mentalité tsika zegny voalohany volaniko aminareo zegny, amboarigny mentalité tsika. Fôtony dirigeant tsika mihitsy mpamadika atsika. Hitanareo exemple azy io, Andry Rajoely nangataka nationalité en français volagniny, olo very nationalité nazy, tokony malagasy izy. Nambelanareo HCC izy mbola nitandatsika, nambelanareo député Irmar tsy haiko azovy izy mbola nitandatsika, na niana anareo magnasaradala mivolagna fa ah zay efa tsy miaraka. Trop tard, trop tard volaniko aminareo zegny, c'est trop tard ary tsisy anja edifany. Fôtiny atsika diaspora volaniko, double nationalité io, atsika diaspora, atsika anisany midéveloppe Madagasikara tsao tsy hainy sasany boka zegny. Firy milliara alefatsika par an a Madagasikara ao? Tsy atsika, c'est pas parce que atsika misy double nationalité ke atsika namono Madagasikara. Au contraire, le mamono Madagasikara le tsisy mangataka karaha ry Andry Rajoely, tsisy izy teo nangataka izy io amizay mety ribribeny la France izy. Fa ankoatrany karaha ataoko ty, jamais de la vie la France andeha ribribena za, jamais de la vie. Za voalohany volagna la France. A za voalohany mivolagna aminazy. Donc zegny volaniko aminareo, attention, attention, tsao anareo mahazo manipulation, manipulation maro olo hagnano manipulation anareo. Ambilanareo le colonel Michael miasa. Za mivolagna aminareo, za mivolagna, ah, io 6 mois, zavanareo volaniko zegny fa loso a isaka zay mivolagna ba il est sur le terrain. Zegny atao hoe maramila, il y a que sur le terrain qui voit ce qui se passe, tu vois, il y a que sur le terrain. Maro anareo nivolagna ny Fanerisoa avy ety boka anao sy ko anao viavy anao miady fitondragna ty, aia mba nareo igny amizay izy io, izy boka fa aia amizay nareo, vavanareo karaha be teo baka sasany very place magnasary mivolagna amizay, ah, atsika mila ty, mila ma comment ça, mila mifankatia tsika, mila ma atsika zay koa mifankatia anareo e, anareo tsy nifankatia zay, anareo namono zay, anareo ny menace zay, akoatra za ty ny menace anareo a gendarme boaka Tananarivo andeha namitry zaho a Diego Suarez, akoatrany za ty avao menace anareo fa za fo tsy mijery, za tsy mijery. Donc raha volaniko aminareo, ambilanareo ntseniky de zova apetraka ny premier ministre colonel Michael ao, zavatsika maso izy, zavatsika maso tanareo hita anatsika nivolagna resaka premier ministre volagny, ok, direct izy fa mivolagna amezako un mois d'ultimatum anao Andry Rajoely, masaky mivolagna raha karaha zay zala amy ministre anazy. Andry Rajoely nasaky mivolagna zegny amy ministre anazy, tsisy nasaky nivolagna zegny. Donc amezanareo crédit izy, profi protéger tsika izy, ampandroso tanànatsika. Ela tsika zay narary, ela tsika zay narary, maro raha ny maro raha nirobatiny Andry Rajoely ndraiky Mamy Ravatomanga io, ny anty rô jiaby commence tatra moramora, raha tsy vitany la France zegny, tu vois, parquet de Paris ny ambiny dossier ny Mamy Ravatomanga tsy vitany la France zegny, volako aminareo zegny a, fotony la France, le gouvernement Macron, tu vois, tsy ataoko la France, fotony les Français miaraka amitsika, tiany Français atsika mandroso, tu vois. Il faut pas mélanger, atsika boka mélange, atsika mélange, ah, la France, la France, non, la France n'y est pour rien. Gouvernement français, toetrany sasany français mampandroboka atsika ah. Exactement, mon frère, Rome n'a pas été créé en un jour, hein? Ah oui, donc ambilanareo izy de za izy mivolagna, ah, 2 ans fo za tseky tsy d'accord aminazy, 2 ans zay zala malaky e, volaniko. Après, je sais pas comment il travaille, possible il va travailler très vite et bien, azonareo olo ankilanazy amizay, zavanareo fa général nivolagna igny direct fa corps d'armée izy fa nivolagna, c'est comme ça ah. Donc ambilanareo avatsika ampandroso tanànatsika, ambilanareo izy, atsika mizaha eto, atsika mivolagna fo atsika, za voalohany nivolagna, volaniko zay izy koa misy ratsy raha ataony colonel Michael, je suis le premier à lui dire, volaniko antseniky izy amy message, après tout de suite alefako publication amy réseaux sociaux, parce que publication réseaux sociaux nde tianareo nde tsy tianareo, fa io, ça c'est l'arme de guerre le plus répandue dans le monde, ça c'est l'arme de guerre le plus répandue dans le monde. Zegny amizay volaniko aminareo, atsika marigny mitaky état fédéral, haiko zegny marigny, atsika mizaha mitaky état fédéral, agnatin'ny raha zegny volaniko ambila atseniky apetrany décentralisation effectif io tsika, après ça miady resaka état fédéral zio ty sarotro tout de suite izy ainareo ao ireo député by io maro tsy mila raha zegny, maro tsy mila état fédéral io, ary mbola maro koa reo mpanao politique tsy mila état fédéral izy koa mezatsika ultimatum izy direct tsisy eken'olo. Ambila tseny ka atsika magnapetraka décentralisation vraiment réel, tsy sandoko io tsika mahavita mikoragna après. Non, justement, atsika tsy mila misaraka, au contraire, colonel Michael depuis le début, volaniko aminareo zay, depuis mois de février, depuis mois de février za mikoragna aminazy, volaniko aminareo zegny, za mikoragna aminazy, des fois izy lavo ampitsanganiko. Lavo izy ampitrangano. Ah, sarotro izy ty ato, mon frère, sarotro izy ty ato. Debout, mon colonel, volaniko, tu vois. Un militaire ne peut pas comment ça, il se mettra plus jamais debout quand il sera mort. Azonareo zegny, un militaire gagne toujours, toujours, tant qu'izy mbola misy souffle eny izy tsy maintsy mihetsika fo, tu vois. Même des blessés, volaniko aminareo zegny, il va aller au front. Même olo blessé mbola mandeha au front zegny. Volaniko amy colonel: debout, tu vois, pendant au moins 2, 3 mois zay efa tsy fampikeky eo amizay koa ke karaha koa, mon colonel. Ah, sarotro izy ty ato, volagny sarotro, mais isaka izy vita, il l'a jamais abandonné. Donc jamais de la vie le colonel va nous abandonner. Zegny firaha volaniko aminareo, jamais de la vie. Mety, mon frère, mety alefa référendum direct, mety koa ny zegny e. Mais le problème, volaniko aminareo ity, le député aby ty, za ka la placeny, za la placeny colonel, ravaniko jiaby, ravaniko jiaby, tu vois, ravaniko ambla député ravagna ty. Oh, on s'en fout, tu vois. Ambla izy michoisira allo taovantreny, tu vois, karaha nataony Andry Rajoely koa izy nisafidy député nazy e, tsy nahazo député nazy, napetsaka Mamy Ravatomanga teo fo député aby igny. Azonareo zegny, ireo ny safidy niany, au moins direct mivolagna direct: ok, c'est pas bon, allez, on va reconstruire Madagascar, on va reconstruire Madagascar. Azonareo zegny. Donc zay ny volaniko, tsy lava videonaka fôtony mbola tegna mbola miasa amperinasa za ato. Zegny volaniko, tsy ataoko lava fa zegny fo volaniko agnisany par rapport amy la France. Volaniko zegny, tsy la France zaraiky ambadiky raha ty. Volaniko, atsika zio mangala la Russie, possible izy pire que la France encore. Tsika mangala la Chine, pire que la France encore. Fa le dirigeantsika mihitsy, dirigeantsika tegna kaka. Azonareo zegny, ils n'ont plus d'âme, nos dirigeants. Ireo raha tadiavindreo amony posindreo fo a. Tsy possible zay. Firy diaspora français, malagasy français double nationalité, firy anareo zio mivolagna aminazy ke aa anareo mahazo nationalité araiky fo? Maro zala tsy d'accord. Ary diaspora, volaniko aminareo zay, 19e ethnie, agnisan'ny force, milliard, 245 milliards de dollars l'année dernière. Volaniko aminareo zay, nalefa ny diaspora firy amizay nangalariny Andry Rajoely ndraiky Mamy Ravatomanga, nalefandreo l'autre côté. Azonareo zegny. Donc kaza de mikitikitiky loatra le diaspora fa agnisany mampandroso Madagasikara. Firy olo magnamboatra tragno any a Madagasikara boaka ivelany, magnefa impôt-ndreo? Azonareo zegny, magnefa impôt-ndreo. Donc ikitiky mahazo non, erreur igny volagno. Justement zay nefa volaniko aminareo, toetsaignytsika mila miova, mila miova mare, tu vois. Niany critiquendreo izy, ambilanareo izy miasa andreniky pendant 10 ans anareo nahita jaly, anareo nandoaliky, anareo nankadalena Andry Rajoely, anareo ny vonivoniana Andry Rajoely, anareo tsy namezany anigny nareo, maro feky raha nataony, tu vois. Niany ty même pas mbola tiany 3 mois. Sasany volagna fa maro raha vita anao espace de quelques semaines. Volaniko, sasany volagna malemy loatra izy, mavozo loatra. C'est ça le plus dangereux. Volaniko aminareo zegny, olo karaha io tegna dangereux. Azonareo zay, dans le bon sens, hein, dangereux dans le bon sens. Izy hitanao izy, anareo mivolagna aminazy tsy zay volagny izy, tsary nagnamianareo fausse promesse karaha par rapport amin'Andry Rajoely izy, tsy nagnamianareo fausse promesse. Fôtony raha nataony izy, raha andeha ataony io, il va faire le tour de Madagascar, zahany ino aretigny gasy jiaby, ino aretigny gasy io. Amizay mipody izy ao Antananarivo ao io, amizay mandiniky izy: bon, zegny ty ny jalin'olo, zegny ty ny jalin'olo, zegny Sambava lavany, zegny Ambilobe kakao, zegny aty tsisy rano, tsisy Jirama io. Amizay izy magnano prioritaire anazy. Azonareo zegny, karaha zegny ataon'olo miasa boka. On va d'abord regarder le terrain. Atsika mizaha terrain, hitatsika: bon, ino raha marary aty? Tsisy rano aty, karakory, feno dahalo aty. C'est là qui va prendre une décision. Izy tsiniky nagnamenareo promesse, izy tsy mivolagna tamina. Le seul promesse de za tsy nagneky izy mivolagna 2 ans volagniny. Non, tokony 5 ans, mon colonel, tokony 5 ans. Ary anao, mon colonel, t'as même pas besoin, anao tsy mila mivolagna zegny aby. Amboara tsara fo Madagasikara, vahoaka mitsaranao à la fin. Même pas au bout d'un an, vahoaka hitsaranao, mivolagna: "Ah, colonel tsy mila miala eto." Azonareo zegny, ambila koa maramila mitao colonel tsy miala eto, tsisy olo andeha hivolagna anao zegny, tu vois. Raha ataova tsara fo, ataova mahitsy karaha fa ataonao zio ty, tu n'as pas changé, eh ben continue comme ça, mon colonel, tegna continue. Justement moka izy tsy tetsy, c'est ce qu'on appelle le self contrôle, karaha tireur de précision boka igny, tu vois. Izy tsara, tu vois, izy tsy izy il observe, il regarde, après il agit. Raha jiaby zegny justement zegny boka atsika fa Jean-Luc Djavojozara fa navô Diego mila aéroport international, Diego mila paquebot, Diego mila secret mibiagna adosoanareo raha lany premier ministre fa tsy regny igny, ancien premier ministre ahery, général Labomba ahery, Lalatiana fa tsisy regny, fa pitsa eo fo anareo, fa on va vous chercher. Volaniko ino raha volaniko taminareo? On vous cherchera jusque dans votre tombe. Tsy nivolaniko zegny taminareo teto? Maro baka anareo kivy teto, maro nareo ha Andry Rajoely io tsy rongana. Volaniko, vous êtes pas des combattants, fa nivolaniko taminareo zegny, anareo tsy combattant, tsy anareo. Volaniko vola io, y a pas un corbillard qui a traîné un coffre-fort pour aller au cimetière. Ataova agnatin'ny lohanareo zegny. Donc vola io tsy miaraka amitsika milevigny, miaraka amitsika, azonareo zegny volaniko. Anareo mivolagna fa Andry Rajoely, Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga matanjaka. Non, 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 le peuple est plus fort, le peuple est plus fort. Za fa mivolagna aminareo, tsy raha jiaby andeha vangena vola. Ministre de la plage ya, pourquoi pas anao ataoko ministre de la plage? Donc e, sérieux, oui, zay volaniko, c'est le self contrôle d'un militaire. Za fa mivolagna aminareo, self contrôle d'un militaire. Zavanareo mikapokapoko irmara jiaby, mikapokapoko olo jiaby zio, fa haindreo fa ino volaniko taminareo? C'est un château de sable Mamy Ravatomanga io. Volaniko rongana Mamy Ravatomanga, zavanareo, vous allez encore avoir de plein de surprises, mbola ho avy surprise hitanareo. Ireo niaraka tamy Mamy Ravatomanga jiaby io, zavanareo, soaro magnasary mandeha en voyage, milefa amizay dieny tsy mipody fody ho amosa boka Mamy Ravatomanga io tsy maintsy amosa anie Mamy Ravatomanga, fotiny tsy possible aminazy andeha higaja amy raha olo nampinaniny jiaby io, tsy maintsy amosa a. Resaka bohiny igny io tsy maintsy amosa, resaka fangalarana volamena irentsy Christian an abitriaka ao an, aia entsy Christian, volamenan'olo, tanànan'olo jiaby angalangalany, raviraveny asakaramo ao, aia izy io? Volaniko isaka anao magnasary mangina anao zio nc Christian, mais tu vas voir, mon frère, tu vas goûter, tu vas goûter. Tanareo, anareo namparary vahoaka malagasy igny, gajigajenareo olo aby igny, menimenasenareo, tu vois. La roue tourne, volaniko aminareo, la roue tourne toujours. C'est pour ça, dans la vie, il faut faire que du bien, pas le mal. Le mal, il retombera sur toi tôt ou tard. Zegny volaniko. Za tsisy misy andeha karaha za zegny ao Diego zegny nde za tsy mila foeky mandeha Diego zegny, azonareo zegny. Za koa tia andeha Diego, za mandeha Diego a. Za tsy ary za fa mivolagna aminareo, za tsy mila place à moins que za forcenareo. Za tsy mila place, za koa forcenareo, c'est un devoir, karaha devoir boka zegny. Ah, anao mpitsa eto, anao nitabataba teo, anao mila mipetraka io ampandroso Madagasikara, ok. Karaha garde à vous izy, repos, za boka maramila, j'exécute les ordres. Za tsy andeha angala placen'olo fa hitako fa ah, izy teo niady, fa hitatsika ndraika Diego ao tsy maro zala olo niady tao e, tegna tsy maro olo niady, olo soi disant olo be niady tao ta Diego. Azao vitanareo niady tao, tsisy araiky niady ro jiaby pour Andry Rajoely. Donc izy koa olo. Niaraka tamin'i Andry Rajoelina, niaraka tamin'i Mamy Ravatomanga, apetsaka ny colonel eo, za zala voalohany mitrangina koa e. Fotony haiko agnarana anareo jiaby ka. Haiko agnarana anareo jiaby. Ah oui, tegna haiko agnarana anareo jiaby, donc jamais je vais vous laisser détruire Madagascar. Tsy haiko tsy ambesan'ny gouverneur Tasiano magnapetsaka démission e. Soit mila riagna karaha loto igny anao. Fa leranao anie izy io. Jade, si c'est un ordre, moi je l'exécute volako zay. Izy koa c'est un ordre, za chef de région, j'exécute les ordres. Azonareo zay? Fa za fo tsy andeha tambitamby. Za tsy andeha tambitamby. Hainareo za koa chef de région zay zalahy. Surtout miaraka am maire Jean Luc Djavojozara io zalahy. Za tsy magnano vava. Za tsy magnano vava fa atsika zalahy mandeha mahitsy e. Mais izy koa tsy vitako zegny, za mizaha olo hafa. Voilà. Fa haiko bôka sasany reo nivolagna ah anao double nationalité, anao ino raha ataonao eto, fa haiko volagnan'olo jiaby zegny ô. Azonareo zegny? Ah, Dalus Saïd, fa nadignako rô igny e. Fa nadignako rô jiaby. Zegny vidéo-tsika namagna jiaby. Bon dimanche amintsika, tegna zegny volaniko laisse le travailler, il faut le laisser, donner le de crédit, il faut le laisser travailler, ah, il faut le laisser, il faut qu'on change de mentalité, notre mentalité elle est vraiment pourrie, il faut le changer. C'est pour ça que l'éducation est très important dans un pays qui veut se développer. L'éducation est très important et ça normalement ça doit être une priorité. Ça doit être une priorité l'éducation. Ah, le budget de l'éducation doit être le plus haut. Après vient la sécurité, vient la sécurité, après vient la santé. Ah, après on a les économies, on a tous les trucs qui va avec. Donc c'est très important de lui laisser d'abord travailler et après on verra le reste. On est là de toute façon, c'est un militaire, c'est pas un politicien, c'est ça la chance qu'on a. Il va réagir comme un militaire, il peut pas enlever tout de suite comme ça son mentalité militaire. Donc il va réagir comme un militaire. Il va écouter. Il va écouter et il va même demander. Il va demander parce que quand on part à la guerre, le général en haut là, que soit même le président, compte sur les gens en bas. C'est eux qui sont sur le terrain. Eux, ils sont sur le terrain, ils savent ce qu'il faut faire. Ils savent ce qu'il faut faire. Toi, tu es derrière ton bureau, tu regardes, c'est pas pareil, l'écran, les grands écrans, tu vas voir les terrains, tout ça, mais c'est les exécutants là. Donc, je pense que le colonel Michael va réagir comme ça. Il va réagir comme ça. Regardez, je vous dis, en espace de quelques semaines, il a déjà montré une vraie détermination, une vraie réussite. C'est ça qu'il est en train de nous. Donc, il faut l'encourager, il faut l'encourager parce que Mamy Ravatomanga ne va pas baisser les bras comme ça. Il va pas se laisser faire comme ça. Donc, il faut, il faut, il faut. Za ody ambesa vahoaka. Oui, j'ai très bien compris, président Serge Vial. J'ai très bien compris. Je sais que tous les budgets qu'on a, ils ne sont pas bien utilisés. Ils sont détournés. Ils sont détournés. Je prends l'exemple, au Cure là-bas, il y a des milliards qui ont été détournés à l'université des Cures. Il y a des milliards. Tout ça, il faut faire un audit. En fait, il faut revenir vraiment maintenant, en fait, il faut vraiment surveiller. Il faut surveiller, il faut faire des investigations. Il faut vraiment regarder tout là où ça n'a pas marché. Que ce soit dans les impôts, que ce soit dans les communes, dans tous les trucs, il faut vraiment envoyer les gens pour contrôler. Même Jirama, même le Jirama, je sais comment ça se passe à Jirama. Même les impôts, il y a plein de Karanes qui payent pas à taux plein les impôts qu'ils doivent payer. Tout ça, on le sait. Donc, il faut nettoyer Madagascar. Je vous dis franchement, il faut nettoyer Madagascar. Il y a des villes qui sont capables de le faire. Il y a des communes qui sont capables de le faire. Donc tout le monde, nous sommes capables. C'est notre mentalité qu'il faut qu'on change. Non mais, Rosanne, moi je te dis, personne n'arrivera à le déstabiliser. Il est très fort dans sa tête. Il est très fort dans sa tête. Quand une personne parle calmement comme il est en train de parler, il sait ce qu'il fait. Il sait ce qu'il fait. Ah, moi, je discute avec lui. Moi, je discute avec lui. Il sait ce qu'il fait. Donc, laissez-le travailler. On verra le résultat. Je vous promets déjà que le 2 ans qui va passer, il va déjà attraper beaucoup de choses qu'Andry Rajoelina a détruit. Ça, je peux vous le garantir. Ça, je peux vous le garantir. Hein? Parce que quand tu donnes à un militaire une mission, c'est jusqu'au péril de sa vie. Il va l'exécuter. Il va l'exécuter et vous allez voir et vous allez comprendre. Mais bien sûr, même si j'ai servi la France, j'adore Madagascar. Moi, j'ai pas eu la chance d'aller dans l'armée malgache parce que on connaît déjà la corruption dans l'armée malgache. On connaît déjà. Ya? Je prends l'exemple du général Bombe. Il n'a jamais été major de promotion. Il n'a jamais été. Les gens, ils commencent à parler aujourd'hui. Il n'a jamais été. Les diplômes sont achetés. Quand vous n'avez pas de famille là-dedans, vous rentrez pas dans l'armée malgache. Vous devez payer 10 millions, 50 millions pour entrer. Donc moi, j'ai eu la chance de partir dans l'armée française. C'est cette expérience-là que j'ai envie de partager aux militaires malgaches. J'ai envie de partager cette expérience. Voyez? Et moi, j'étais quand même dans un régiment, voilà, bien, bien. C'est le 21, 21e RIMA. C'est quand même un régiment qui était dans tous les fronts. Qui était dans tous les fronts. Donc, je sais de quoi je parle. Je sais quoi perdre un frère d'armes. Je sais c'est quoi dormir dans un trou de combat la nuit, froid. Je sais grimper des montagnes. Je sais tout ça. Je sais cette douleur-là. Tu vois? Et je sais, quand je vois les peuples, les militaires malgaches qui ont même pas un treillis troué, moi, ça me fait mal au cœur. Moi, ça me fait mal au cœur. Pourtant, on a tous les moyens qu'il faut. Et pourtant, l'armée, ça doit être la vitrine d'un pays. Tu vois? Tu as peur d'aller affronter l'armée russe. Tu as peur d'aller affronter l'armée américaine. Tu as peur parce que tu le vois déjà. Tu vois, c'est la vitrine. C'est la vitrine. Donc, c'est pour ça que je lui dis, moi, je lui fais confiance. Et là, non, je suis marié. Je suis marié, c'est arrêté. Ah là là, mais drague la petite. Eh oui, marié, père de famille. Ya, mety miteny gasy. Ok, merci aminareo nareo mbera fa commencé midrague olo ato za avoasiaka eo tegna ty. Ok, merci à tous. Bisous, bisous, bisous. J'espère, peut-être cet après-midi, je ferai un autre, là, dans la soirée. Ok, merci.